Iampita ho anatin'ny vaovao ara-politika kosa isika raneo ny heviny. Manoloana ny fivoaran'ny toeran-pirenena amin'izao fotoana izao ny minisitra teo aloha Dr. Joseph Randriamiarisoa nosoritany fifadingana vaovao no misy ny firenena ary tokony hanapa-kevitra momba ny fanendrena ny praiminisitra vaovao ny filoham-pirenena. Dingana vaovao no misy amin'ny firenena amin'izao fotoana izao, taorian'ny nipetrahan'ny filoham-pirenena sy ny antenimiera-pirenena hoy ny Dr. Joseph Randriamiarisoa minisitra teo aloha. Ho antsika ireo politika ity dia fotoana iadian-kevitra momba ny fampandrosoana ny firenena izao. Raha ny zava-misy dia governemanta nohalavaina tamin'ny tetezamita no mipetraka ary banga ny toeran'ny minisitra. Raha ny fijerin'ny Dr. Joseph Randriamiarisoa dia tokony hanapa-kevitra momba ny fanendrenan'ny praiminisitra ny filoham-pirenena. Izay ny ilana ny hoe tsy maintsy misay ny praiminisitra mandray ny président repoblika vaovao voatendy mandray andraikitra ahafahany mampandroso ny fiainam-pirenena satria rehefa fijerin'ny governemanta vaovao zao izany dia efa tsy misolo ny dingana tokony hisy ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana izao. Misy président voafito, misy assemblée voafito, dia tokony hisy premier ministre ahafahana mampandroso zay processus électoral zay. Raha hoe io governemanta io moa no heverina hoe ilaina amin'izany dia fenoina sara ny fomba tokony anaovana azy. Raha ohatra mieritreritra ny président republika fa hoe zarafa ny tokony atao dia raisany fanapa-kevitra mikasika an'izay ahafahana mandroso fa le tergiversation le tsy fandraisina zavatra mazava sara, fomba fijery mazava sara, fanapa-kevitra matotra manjary misy fiatraikany amin'ny fiainam-pirenena sy ny fizotrany fiainam-pirenena ary ny fizorany fandehany processus oko ka anisan'ny zavatra maikabe tokony ataon'ny président republika zany tsy dia ny fomba fiteny hoe relance économika sy ny sisa fa faminonan'le processus, faminonan'ny banga mba hahafahana miconsolide, mba hahafahana manamafy le efa azo le zaki demokratika ho isika tsy maintsy atao zay raha mafy vovona an'io amin'ny faminoana ny banga rehetra anisan'izany le praiminisitra takina amin'izao fotoana izao. Praiminisitra sahary vonina ijoro sy andray andraikitra no ilain'ny firenena tao aorian'ny dimy taona nisian'ny krizy hoy Dr. Joseph Randriamiarisoa. Itsy mpanao politika ity izay manamafy fa tsy azo hitovirana amin'ny firosoana amin'ny fampihavana-pirenena.